Ranabavy, inona ny zavatra naharary anao tonga teto? Ny kiboko naharary anah nanomboka 18 taona aho dia narary an'io kiboko io. Zanako izao 12 taona, be da be ny tany efa nandehananay, tsy nisy fanasitranana intsony, na dokotera aza tsy nahita an'ilay aretina tao anatiko. Ie tompoko. Dia faly aho fa afaka sady nandray an'i Jesosy. Wow! Sady afaka ny nandray an'i Jesosy. Tena faly aho satria nisy fanasitranana ao anaty. Wow! Ao ambadika ao izy teo mipetraka amin'ny seza seza lava ao an-tokotany ao. Dia nanantona azy aho teo nivavaka hoe atao mankaty aloha, atao mankaty. Olona tsy vita tsara. Sady sitrana izy no naninona? Wow! Tsy haverina aminao intsony izany. Mandao anao ny fanahy maloto izay mahatonga anareo mianaka tavela ao anatina fahantrana. Raiso amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ilay Nazareth. Mihorakoraho an'i Jesosy! Ny fanahy ratsy mandao anao a, manisa telo a, dia ianao mitsangana. Ray, roa, telo! Wow! Nanomboka oviana ianao nivavaka tato? Nanomboka ho tapa-bolana aho izay nivavaka teto. Tsy mihemotra intsony a. Tsy mihemotra intsony antsika, tsy misy an'izay mihemoka fa mandroso. Wow! Tiako be ny hafanam-pony.